Mialabatsika rehetra izay manaraka an'izao fandaharana izao izay karakarain'ny UEP, misaotra ny UEP ihany koa nanohy ny fanasana. Nanasay amin'ity famelabelarana fohifohy ity. Ny tenako moa Emira Samson, mpampianatra atao amin'ny UEP, mpampianatra mikaroka mikasika ny fanazariana ny tany, miasa amin'ny sehatra ny fanazariana tany sy ny tontolo iainana. Ary mpanoratra ihany koa, mpanoratra poety ary mpanoratra mikasika ny manao blog zany mikasika ny fizahan'ny tany sy ny tontolo iainana ary ny fanajariana ny tany amin'ny antsoina hoe blog de la Samy. Ny famelabelarana betiko eto izay nanasana dia mikasika ny vokatry ity aretina mifindra ity sy izay lesona asotsoana mikasika an'izay naretina izany fa iompana kokoa zany amin'izay sehatra misy izany hoe ny fanajariana ny tany araka ny voalazako teo sy ny tontolo iainana ary ny fizahan'ny tany. Inona moa ny vokatra ilay aretina coronavirus angamba efa marobe ny nandalo teo marobe ny milaza azy sy ny vokany ara-toekarena amin'ny fahaverezan'ny asa amin'ny olona tsy anasa sy ny tsy fidiram-bola amin'ny fanjakana ny fahasahiranana ihany koa amin'ny tsy fisian'ny fivezivezena na eto an-toerana zany na ny velany fa tsy izay ihany fa betsaka ny sehatra izay voakasika ity aretina ity. Anisan'izany zany ireo tetikasa marobe ohatra izay efa mandeha amin'izao fotoana izao sy voanomboka ihany koa sy ny vinavina izay very ny fanjakana fa atao ao anatin'ilay fanajariana ny tany araka izay voalaza izay dia betsaka ny tetikasa ny heverina fa tokony atao na an-tanàn-dehibe io na amin'ny toerana hafa ihany koa dia ankehitriny ny fanjakana dia efa misy ny tetikasa maromaro raha an-tananarivo fotsiny raisintsika ohatra misy ny tetikasa ireo rokady ireo fanamboarana lalana manodidina ny an-tananarivo na ny vio mandranobevava mankany amin'ny baipasy ny ambotro manjaka mankany ambolatria ny talata maty misy ireo tetikasa izay iverina fahatao iarovana an'Antananarivo mitondra drano dia ao anatin'izany ohatra ny tetikasa produira izay iverina fa anatsara ny lakandrano C3 eny ambany tanàna misy ny fanatsarana ny digy sy ny sison digny coupe sy digny sison rendretrireny dia tetikasa efa mandeha izay iverina fa hitondra fanatsarana ho an'ny tanàna. Misy ihany koa ireo tetikasa fanamboarana ny lalana isan-karazany ohatra amin'ny sehatry ny asavety tafiditra amin'ny fanajariana ny tany sy ny asavety zany dia efa mandeha amin'izao fotoana izao efa manomboka ary misy ny eo an-dala mpanomanana. Miseho anefa ity aretina ity miseho izao fahatapahana amin'ny sehatra maro izao na amin'ny asa zany na amin'ny sehatra asa-panjakana na amin'ny sehatra asa tsy miakina. Anahoana no avin'ireny tetikasa ireny? Amin'ny akapobeny aloha ireo tetikasa izay efa mandeha dia inoana fa tsisy fahatapahany fa kosa miemotra raha ohatra ka tokony vita tao anatin'ny taona ray roa telo efatra mety ho lasa tao amin'ny taona dimy na mihoatra an'izay arakaraka ilay tetikasa. Mety misy fiatraikany nefa izany mihoatra amin'ny tanjona izay efa tiana hotratrarina hatramin'ny voalohany mikasika an'izay ilay fanasarana tanàna sy fanajariana tanàna satria ireny efa misy drafitrasa matipaika misy drafim-panajariana tokony arahana arak'izay. Fa misy koa nefa ireo tetikasa izay iverin'ny fanjakana fa tokony atao nataony tamin'ny propaganda zany ohatra zay iverina fa anisan'ny ireo tetikasa lehibe iveriny atao mandritra ny fotoam-pitondrany raisintsika raisiko ohatra satria fanajariana ny tany nyresaka dia nitetikasa tanamasoandro ohatra. Ny tetikasa tanamasoandro talohan'izao coronavirus izao dia efa nisedra olana mazava ho azy efa iara-mahita zany amin'ny sehatra ara-tsosialy. Nisy adihevitra be dehibe mikasika an'ilay toerana asianan'ilay tetikasa tamin'izany fotoany izany ary hatramin'izao moa nisy mpandinika momba ny fanajariana tany samy manana ny heviny tsy misy ny hoe tena manana ny marina tanteraka fa misy lafi tsarany misy lafi ratsiny. Anisan'ny lafi ny izay iveriko fa toeriny maro tamin'ny tetikasa tanamasoandro ohatra ny kasika ny fanaovana azy eny ambony tanimbary. Amin'izao coronavirus izao amin'izao retina mitranga izao fanotenina mipetraka voalohany mbola laharam-pahamehana ve manoloana ny olona rehetra mitranga eto Madagasikara ilay fananganana tanàna vaovao? Faharoa, azo eritreretina ve ny fijerena indray izay ilay toerana ametrahana n'ilay tanàna vaovao tiana hatsangana izay? Satria nahoana? Raha mijerintsika izao anisan'ny olana nateraka ity aretina itya dia ny fifandraisana amin'ny any ivelany ny fanafarana entana sy ny sisa. Isika raha ny tena marina
ny lesona lehibe tokony ho raisina dia hoe tokony manana mahavita tena ara-tsakafo sika indrindra amin'ny resaka vary. Na amin'ny taona firy na taona firy na taona firy raha mbola eto Madagasikara misy zavatra tsy ova mihitsy dia ny fihinanana vary zany. Ny tokony atao zany dia fampiakarana ny vary ny vokabary eto Madagasikara. Inona ny fifandraisan'izay amin'ilay resaka tanàna vaovao teo hoe mieritreritsika hanangana tanàna ambony tanimbarina 1000 hectares, 1000 hectares zany. Move tena vahaolana tokoa izay, kanefa azo atao tsara manangana tanàna izay eny amin'ny tanety fa tsy eny amin'ny tanimbary. Dia fanontaniana roa zany napetraka teo hoe mbola laharam-pahamehana ve ilay izy. Hiditra faharoa amin'ny resaka fanajariana ny tany ihany zany. Ny zavatra vaovao hitantsika amin'izao fotoana izao dia resaka artemisia. Ny resaka artemisia dia izao tombony lehibe ho an'ny Madagasikara. Anatin'ny krizy misy mpanoratra amin'ny teny hoe ny dimy olona tena mahay a dia ny olona tafavoaka ao anatina krizy ary mahazo tombony aza. Ny artemisia raha tena atao tokoa ny fitrandrahana azy dia mety vokatra tsara zany nateraka ity krizy ity ho an'ny Madagasikara, satria voalaza ombonimbeny fa hoe ny vokatra artemisia tantsika anisan'ny tsara indrindra eratany anisan'ny betsaka. Mila mitandrina nefa inona ny fandraisan'izay amin'ny resaka fanajariana ny tany. Raha ohatra ka ho atosikitsika daholo ny tantsaha andeha amboly artemisia dia ahoana ny vokatra izay a amin'ireo vola efa fandrotsika tamin'izay amin'ilay fiainana andavanandro amin'ilay sakafo raha misy krizy hafa indray rehefa avy eo mety hiena zany ny famokarana ny sakafo fa mitombo ny famokarana artemisia. Tsy fantatra nefany afaka firy taona afaka firy volana mety hisy ny vaksiny mety hisy ny fanafody mety hiena ny filana zany an'ilay artemisia. Fa zany akory tsy midika tsy atao ilay izy fa tokony atao ilay izy fa tokony faritana mazava aiza ny toerana ambolena anazy. Eto Madagasikara malalaka tsara eo ny ilana ny drafim-panajariana matotra isaky ny faritra. Efa misy ny antsoina hoe SRAT na schéma régional d'aménagement territoire drafim-panajariana isaky ny faritra. Ao anatin'ireny drafim-panajariana ireny efa misy toerana natokana hoe anaovana fampiasana vola amin'ny fambolena ohatra na hoe zone d'investissement agricole dia jerena hoe aiza amin'ireo faritra eo ny tokony ambolena ny artemisia fa tsy taritina ny tatsara rehetra anao an'ilay izy. Mety misy faritra tokony tsy ampidirana an'io mihitsy ohatra ireo sopotry ny vary eto Madagasikara, miresaka ny alaotrantsika ohatra, miresaka ny fantsitsika, miresaka ny andapo isika, miresaka ny marvoi isika. Ireny toerana ireny zany dia iverina hoe efa faritra fa variny eo aminatiny efa nanaovana fampiasam-bola ngeza be tamin'ny fampiasana fanaovana toha-drano sy ny fampidiran-drano natambara ohatra izany koa ny farany teo zao ny any Bamangoky, any Bevoay. Ireny zany iverina fa tokony ho tohizana ilay zavatra efa natao amin'ny fampiakarana ny vokabary. Misy toerana koa izay a efa mahavoka raha zavatra hafa izay a tsy tokony hifaninana amin'ilay artemisia fa mety misy toerana izay heverina fa afaka mikarana an'izany. Dia ny fanajariana ny tany manana ny andraikitra mampiditra an'izay makalesontsika nisy ny krizy sahirantsika nefa hito misy sehatra azo hidirana amin'ny alalan'ilay krizy dia ilay artemisia fa mila rafitra mazava zany a amin'ny toerana metrahana azy. Faharoa raha iresaka n'ilay artemisia antsika mieritreritra ny fanjakana anao oziny anao orinasa zany a ngezabe indrindra eto Afrika nahitarana an'ilay izy azo eritretina tsara zany a mahafinaritra mainao an'izany fa arak'ilay voalazako teo hatramin'ny firy taona no isi ny filana migoavana amin'ilay artemisia sao dia tsaratsara kokoa miditra amin'ny fanajariana ny tany ray eto manao ozinina roa na telo salantsalany fa mifaritra roa na telo samihafa ialana amin'ilay fivangongongona zay amin'ny toerana anankiray dia akoatra n'ilay artemisia amin'ireo orinasana roa na telo ireo zany tokony mamokatra zavatra hafa izy fa tsy voatery artemisia. Mety maka ohatra fotsiny aho hoe raha manao orinasa starytsika ohatra sady misy labierony misy coca misy soda misy fanta mety ohatraohatra izay koa ilay orinasa afaka mamokatra mikasika ny artemisia izy fa mety maka zava-maniry manasitrana ihany koa na ilay plante médicinale zay be de be eto Madagasikara. Ireo orinasa ireo zany dia natao hitrandrana andreo ilay zava-maniry maromaro ireo fa tsy ilay artemisia fotsiny. Dia faritra samihafa no ametrahana anazy isin'ny asa isin'ny fanajariana mifanaraka amin'ny tokony ho izy. Zay zany mikasika an'ilay artemisia. Ny resaka momba ny tontolo iainana sy ny fizahan-tany manaraka isika eo amin'ny zavatra vokadratsiny ity coronavirus ity dia efa fantatsika fa
Misy, efa nisy nanao fanazavana ohatra ny fiarahamonim-pirenena mikasika ny hoe mirongatra ny fahampitehan'ny ala, mirongatra ny fitrandrahana tsokosoko ny harena voajanahary, zany isaky ny krizy misy eto Madagasikara dia io zavatra io mitranga foana. Izao koa zany a dia mila manandray fepetra entitra ny ministera amin'izay a inona ny hevitra ahafahana manohy ilay asa fiarovana andreo ala voajanahary sy ny sisa eto amintsika ireo. Dia ao anatin'izay koa nisan'ny vokatra ratsy nateraka ity aretiny ity dia ny fizahantany, fantatsika fa ny ena be ny mpizahantany tsisy tsony mihitsy rehefa tapaka ny fifandraisana amin'ny any ivelany. Mila makalesiny tsika zany zao hiandran'ireo avy any ivelany foana ve zany ny vahiny sa tokony mampivelatra ny fizahantany atao anatiny? Inona ny zavatra mitranga eto Madagasikara? Ireo mpandraharaha rehetra eto Madagasikara rehefa hanao ampiasa vola anangana hôtely, anangana ekôlôjy, sisy any amin'ireny toerana mahafinaritra be ireny, dia inona ny zavatra ataony? Ny zavatra ao an-tsainy voalohany dia hoe vazaha, ny mpizahatany vazaha. Dia manaraka an'izay filan'ilay vazaha zay ny zavatra atsangany. Dia manaraka an'izay koa ny vidiny, ny ofan'ny trano. Zany rehetra zany nefa tonga dia miteraka sakana avy hatrany ho an'ny mpizahatany malagasy. Misy barera psikôlôjika ho sika amin'ny teny vahiny. Dia zao anefany tapaka tanteraka ny fandraisana amin'ny ivelany, tsy misy tsony mpizahatany, lasa mahavita mampidina ny ofan'ny trano hatrany amin'ny 500 na mahery aza ny hôtely, zany hoe afaka mampidina ihany izy rehefa tsy misy vazaha. Fa lasa fila tsy mahita zany amin'izay fotoana izay ilay malagasy. Ka amin'izao fotoana izao zany lesona tokony tsoahana amin'ity aretiny ity mikasika ny fizahantany dia zao, tokony manao ny ezaka rehetra ny fanjakana ampivelarana ny fizahantany eto an-toerana. Dia manaraka an'izay koa ny mpandraharaha, ahoana ny atao mba hanakaiky ny fahefa-mividin'ny malagasy a ny fandraharana ataony sy ny fampiasam-bola izay ataony? Fa na tiatsika na tsy tiatsika, na hoelana ho angana, dia mila isika mieritreritra ny hoe tsy miangin-doha tanteraka amin'ny fizahantany vahiny sy ny mpamatsy vola vahiny, fa mila mivoatra tsikelikely mankany amin'ilay hoe mamokatra ny ato anatiny, misy fizahantany ato anatiny sy ny sisa. Dia misy ifandraisany amin'ilay fanazariana amin'ny tany teo zany zavatra zany. Manaraka koa hoe ny ministera, ny fanjakana no tompona andraikitra amin'ny fanaovana ny lalana, fanatsarana fitaterana ihany koa, satria rehefa tsy misy ny lalana, tsy misy ny fitaterana, tsy afaka ny ivezivezy mihitsy ny olona, tsy manana 4x4 daholo malagasy, ary tsy afaka ny andeha lavitra izy rehefa ohatra ka ratsy ny fitaterana omena azy. Zany rehetra zany dia tafiditra ao anatin'ilay politika tokony eritreretiny amin'ny zay lesona tsoahana amin'izao fampitehan'ny fizahantany eto Madagasikara zao a, fitidiana manokana mankany amin'ny mpizahatany malagasy. Eo amin'ilay resaka tontolo iainana ihany, ny tontolo iainana tsy hoe any ambanivohitra ihany, tsy hoe ala ihany, fa misy koa ny aty an-tanàn-dehibe. Ka mampita zavatra mahafinaritra indray no resahana zany hoe ity coronavirus ity tsy voatery zavatra mihiba daholo ny entiny, fa mety misy zavatra miabo ny entiny koa. Anisan'ny zavatra miabo ny entiny zao raha eto Antananarivo a, tao anatin'izay fiobohana izay nisy ny fandrefesana nataon'ny fikambanana sasany mikasika ny hoe manao na ny loto eto Antananarivo, dia voaporofo fa madio ny rivotra eto Antananarivo rehefa tsy misy ny fivezivezena amin'ny fiara, tsy misy ny setroka voakan'ny orinasa sy ny sisa. Tokony misy lesina tsoahana zany eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana, nivon'ny fanjakana hoe ahoana ny atao ampihenana an'izay loto izay, izay miteraka fahavoazana ho an'ny mponina, mampihena ny famokaran'ny mponina tanàn-dehibe. Rehefa ohatra ka aza atao ihany, misy lalàna ve tokony ampiana mikasika ny fiara mandeha eto Antananarivo ohatra, ny atin'ny kalite ao an'ny fiara mandeha, misy lalàna ve tokony atao amin'ny fivezivezena isan-karazany ahafahana manatsara an'izay rivotra iainana eto Antananarivo izay. Anisan'ny zavatra anankiray ihany koa mitsongadina tao anatin'ity coronavirus ity dia zao, mahafaritrsika fa talohan'ilay aretina nandritra ny 10-20 taona ny azakazaka anakaty Antananarivo taony ny olona avy any ambanivohitra, ny atsontsika amin'ny teny frantsay hoe exode rural. Ireo olona miakatra aty Antananarivo ireo nefany matetika olona tanora tokony hiasa any ambanivohitra, tokony hamokatra. Rehefa tonga eto Antananarivo izy na mahatonga aty an-tanàn-dehibe izy fa tsy voatery Antananarivo a, dia ny zava-misy dia lasa manao asa izy izay misehatra tsy manara-dalàna na tsy mampidi-bola ho an'ny fanjakana sy ilay tanàna. Misy lasa manao aide chauffeur, misy lasa manao mpanampy, betsaka ny lasa manao mpivarotra amoron-dalana. Tsy midika akory hoe ratsy zany asa rehetrarehetra zany, fa raha heverina amin'ny filan'ilay tanàna sy filan'ilay firenena zay tokony mandohetra ny olona ao anatiny ahafahany manatsara ny fototra fototra fitrasa ao anatiny, dia lasa vesatra ho an'ilay tanàna indray a
Lay olona be dia be avy any ambanivohitra izay tsy mamoaka an'izay tsy afaka mandohana izay hetra sy vola ho an'ny fanjakana izay. Ka amin'ity coronavirus ity izany, be dia be ilay olona lasa niverina nandositra any ambanivohitra satria heverina fa any izany izy manana zavatra hohanina, misy zavatra atao a, tokony mitady hevitra izany ny fanjakana hoe ahoana indray ny atao hitazomana an'ireny olona ireny a amokatra any ambanivohitra fa tsy habetsaka loatra ny olona aty amin'ny tanàn-dehibe. Zany rehetra izany tafiditra ihany koa ao anatin'ilay politika heverina hijerena n'ilay hoe fanajariana ny tany eto Madagasikara. Farany angamba amin'ny resaka amin'ilay fanajariana ny tany hoe tsy fantatra izay mbola hitrangany ariana mikasika an'izao aretina izao a, misy faritra telo izao tratra nilaovana an'ilay fihiboana. Fa tokony efa eritreretina dian'izao hoe fa nahoana mosika eto Madagasikara raha avy any antsirana anahako dia tsy maintsy mandalo eto Antananarivo aho zay vao makany Toliary, raha avy any Toliary tsy maintsy mandalo eto Antananarivo aho zay vao makany Toamasina. Fa tokony misy lalana hifandraisany avy hatrany ireo faritra hafa rehetra hoe tsy voatery mandalo eto Antananarivo satria ny zava-misy amin'izao fotoan'izao vokatr' izay ilay tetikady nataon'ny politika natao hatramin'izay dia zao hoe lasa eto Antananarivo daholo ny vangongony zavatra rehetra ka rehefa misy mahavoana Antananarivo tonga dia miaravo daholo ilay faritra rehetrarehetra eto Madagasikara. Misy zavatra mandringa izany heverina fa tokony avaozina, misy toetsaina vaovao mihitsiny tokony hoety na ny mpanao politika na ny mpandraharaha na ny olom-pirenena rehetra mikasika an'izay ny ho avy atrehana manoloana an'izao aretina aorianan'izao aretina coronavirus izao. Dia izay ny heveriko fa anjara biriky nentina amin'ity fambelabelarana mikasika ny coronavirus ity. Na izany na tsy izany amin'ny mahampanoratra dia mba te hitondra fampahirezana ho an'ny olona, ho an'ny malagasy, ho an'ny tanora indrindra mikasika ny fiainana amin'ny ankapobeny zany kia manolotra tony karaha anakiray maranako azy heveriko fa tsy mampaninana ny UEP zany a, dia ny lohateniny hoe tsy maintsy hamiratra indray ny maraina, tsy maintsy hamiratra indray ny maraina raha toa ka mavesatra sy mitambesatra ireo ajitsaina ka maningotraina dia zao ny tsarovy ary koa tadio tsy maintsy isavy io rahona io aza manaiky ho resy tsy miady na mivary lava hivarina kady fa mitrakahy satria vehivavy satria lehilahy nomena hery sy tanjam-panahy. Amboary ny saina mazotoatsy malaina bolodivetiny izay natsakaina tsy maintsy hamiratra indray ny maraina raha toa ka miverina sy mitamberina ireo zavatra lasa sy izay ny kinasa kanefa tsy vita miteraka neniny dia zao teneniny ny zavatra ratsy dia azo areniny izay efa vita dia ho voafafa ny ho avy indray kosa zavatra hafa ho tsara kokoa izay no ataovy masaka andoha satria misy lesona azo nalaina ka manomboka izao dia hatsaraina na fomba fisaina na fomba fiaina tsy maintsy hamiratra indray ny maraina. Misaotra tompoko.